zavatra izany? Hoy aho milaza aminao, Andriamanitra dia mahay manova ny teniny. Sao dia eritreretina hoe Andriamanitra tsy miovaova izany fa raha fa eny dia eny, raha fa tsia dia tsia. Mahay Izy ka! Andriamanitra manao izay tiany hatao. Niteny Izy tamin'ny zanak'Israely, tamin'i Saoly, Ô Saoly, vonoy ny Malakita rehetra, aringano dia vonoy, teteho. Vonoin'i Saoly aby. Vita iny. Ary io koa izy niteny hoe, any an-tendrombohitra Sinay, miteny hoe, Izao ny didy folon'Andriamanitra, aza mamono olona. Ôhô. Eto izy maniraka hamono olona, ary io koa izy miteny ka aza mamono olona. Aiza fandraisanao izany? Azonao raisina izany? Sa azonao pepoina izany? Ho pepoinao amin'izany izy? Ho didianao amin'izany izy? Tahaka izay koa ity. Niteny tamiko izy tamin'ny 2010 nitsanganako tamin'ny maty. Zao zao anaka, zao anaka, fa mandehana malaky ianao mitety Madagasikara fa hisy loza be izay tsisy roa aman-tany tsisy ohatr'izany amin'ny 2017. Mandehana ianao mitory filazantsara, agnambarao ny olo malaky dia malaky malaky malaky. Ka ny Sanagaly nahazo baiko moa le ataonao raha moramora zay. Lasa ra Senegal nitety Madagascar, nanao aina tsy ho zavatra nitety an'izao Madagascar. Azoko lazaina hoe tontolo izao fa tsy tontolo le izy fa tontolon'ny nosy Madagascar. Hatramin'ny tendrona avaratra, hatramin'ny tendrona atsimo, hatramin'ny tahezana andrefa, amin'ny tahezana atsinanana, niampita tany Sainte Marie, niampita tany Nosy Belleville. Any nagnambara fa hoe hisy zavatra loza be ry havako mahalala amin'ny 2017. Ka mibebaha ianareo hoy ny Tompo, fa raha hibebaka ianareo dia mety ho voavela ny helokareo ka indray mba hihemotra ny loza. Raha nagnambara vahoaka aho, aman'hetsinetsy ny olo-nibebaka, aman'alinaliny maro, aman-drivorivony maro ny vita batisa. Hatra zavatra nahagaga zany. Aleloia! Tsy nampoiziko ho izaho malaso boaka anaty ala aty. no haharesy lahatra olo manam-pahaizana hatao batisa. Minisitra maromaro natao batisa. Ny olona manam-pahefana be da be natao batisa. Tao Antananarivo, tao Majunga, tao Toliara, eny hatramin'ny vazaha eny andafy aza nataoko batisa, nanato ahy taty. Ino gn'antony? Dia zao le izy. Kay tsy izaho kay zany le nandeha nitory fa i rangahy iny. Rangahy iny ambony ao kay naharesy lahatra azy io. Raha ny hitan'i rangahy iny izany, le finiavan'le vahoaka malagasy, betsaka ihany nibebaka araka ny teny hoe raha misy olo dimy mibebaka ve aho, raha mba misy olo telo ve, do haringanao ve ny Ninive, ho haringanao ve ny Sodoma. Kaiky nisy nibebaka tao dia tsy naringan'ny Tompo. Kaiky be da be ny Malagasy nibebaka nihemotra ny loza Tompo. Nefa dia zao, betsaka ny Malagasy zao mitomany miantso miantso aty amiko hoe oh ry dada tsaratsara nahoana re ny loza dia nahemotrinao re? Mba mangataka re zahay tompoko raha mba zanak'Andriamanitra marina ianao Mba asehoy ny teninao dc ty tompoko. Fanesoana ny dikan'izany. Manesona ahy fa tsy ny tonga ny dc ty soda aiza ianao. Tsy maninona na manesona ahy ianao aho. Efa nesonina koa ny tompoko. Teo ambony hazo fijaliana Jesoa Kristy efa niady ny ainy. Efa hiakatra ho any amin'ny Rainy, fraction de seconde sisa mbola nilatsahan'ny devoly. Dia tao ankaviany ny teny hoe. Raha zanak'Andriamanitra marina ary ianao, dia avoto izahay sy ianao, aesoro amin'ity hazo fijalia izay mahazo anay ity, raha tena izy marina ianao. Olona efa hipetraka amin'ny voninahiny mbola latsahin'i Satana. Ka atao akory ilay fa tsy raha magnahy. Efa inona ny valin'ilay mpandatsa? Nohanin'ny goaika ny vokatra maso. Hoy ilay anankiray tao ankavanany, Ry jiolahy, ô ry Andriamanitra ô, tsy anao no tokony hofatsihina, fa ianao tsy mba nanota, fa izahay nanota no tokony hofatsihina, dahalo izahay malaso. Fa ianao olo-marina tsy tokony hanao an'izany, tsy tokony hataon'ireny tenao, ry Jiosy, mamatsibatsi-poana, mamonovono foana, nefa kosa raha mba tonga amin'ny fanjakana ianao, mba tsarovy aho ry Tompo. Hoy ilay malaso. Le jiolahy tao ankavanana. Dia hoy Jesosy hoe, Anio ihany ianao dia hihaona amiko any amin'ny paradisa. Io ilay devoly. devoly nandatsa ny tompoko io no mandatsa ahy hatreto hatramizao amizao loza tsy tonga zao 2017 zao. Tiany vahoaka malagasy zany mba hilatsaka eto ny loza eto a Madagasikara zay vao mino any tsaratsara zareo. Fa izao asa lehibe maneratany ataoko zao, izao fiova fo ataoko zao, izao maha mpitarika ahy mpitarik'ondry bedabe zao ataoko zao, izao maha nampanambatry ahy lafy nosy natambatra ahy daholo ny avy any avaratry ny atsimo atsinanana andrefa ampovoantany natambatriko daholo nitambatra raika aby ny vahoaka malagasy sy ny olona izay niady sy ny tsy niady nifamela heloka. Inona, iza ny tompon'ny famelan-keloka? Iza no mampihavana? Sambatra ny mpampihavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Izany fampihavana ataoko izany, nampihavana firenena, nampihavana filoham-pirenena, dimy mirahalahy, nampihavana vahoaka ta, izany ve dia mbola lazainao fa hoe tsy izy ihany? Fanahy avy aiza no mampihavana? Fanahin'ny devoly ve no mampihavana? Ka dia Atao akory lay fda hatramizao moa sinitry ny tompo le loza ka dia zaho zany no latsaka tsoky zaho zany no afabaraka nampiteniteneniny tompoko foana aho tam loza tsy nisy le loza tsy manino aleo ampiteniteneniny foana tozay iza Andriamanitra no hiteniteny foana tahaka ny olo taloha raha misy olobe mitondra entana hitanao a Dia ianao no maka ny entany, ianao no misolo voina azy. Ohatr'izay koa izao, izaho no naka ny entany, nampanambarany ny zavatra, kay raha ahemotry ny any, izaho ro nalany baraka. Tsy manino, anjarako izay. Ohatr'izay ny olon-dehibe. Raha misy olon-dehibe taloha, mpanjaka, ka trisy, hainareo manko trisy? Tritry agnatin'olo maro, tritry, namoaka rivotra zany, nandefa rivotra, de naneno le tritry, nanao tri, de hozy ny olona hoe, ah, tritry mpanjaka, de misy mitsanga malaky ny tanora hoe, ah, zaho anie tritry igny e, zaho ny tritry fa tsy mpanjaka. Hainareo zay? Zany le fahendren'olo taloha zany, kolotsain'olo taloha zany, fa raha zaza kanana zao ka ny tritry agnilany eo anao fa de anao no tondroiny. Mangetry ramatoa be maso ratsy ty oi. Ty rangahy sola loha be ty mangetry mihitsy alany baraka ianao satria tsy ao le toetsainy zaza kanana ohatr'izay koa de miaraka amizany lasa voa lasa makimaky visy daholo ny olona satria Tsy niasa ilay kolontsaina hatrizay tamin'ny andro fahiny no niafarany. Very ilay kolontsaina sy sotoavina maha Malagasy very dia iny fa tanteraka ny tenin'Andriamanitra voasoratra amin'ny Baiboly manao hoe tsy manaja izay masina. Ahoana moa ny hanajanao olo-masina? Anao tsy mahalala fomban'ilay masina? Anao koa tsy manamasin-tena? Anao tsy nampiasa ny sotoavina maha Malagasy? Ka hoy aho hoe, Zao zany an, zavatra goavana be, dia nandeferan'ny Tompo tsika, lasa ny loza, nefa kosa izaho zanaka izay nampiteneniny mbola eto ambonin'ny tany, ka raha ohatra izay no tena sitraky ny Malagasy, ary amin'izay loza ho avy ambonin'ny tany vao mampino ny Malagasy, asa angamba Hangataka amin'ny Raiko Aho mba hilatsahan'ilay loza ety ambonin'ny tany mba handringan'olona 900 par semaine. Raha 900 par semaine agnatin'ny herintaona, ampandany.